Ho an'ny ACDDED, pejy voalohany izy ity dia mitondra anarana hoe Demokrasia. Ato anatin'ity gazety boky ity dia ahitana ny asa izay nataon'ny ACDDED izay efa vita sy mbola atao ary indrindra indrindra ny fenitra mifehy ny ACDD sy ny asa sy ny mombamomba ACDDED. Izay no antony iantsoantsika antsoinareo amin'izao fotoana izao ilazana amintsika fa nivoaka ny pejy voalohany, laharana voalohany. Io laharana voalohany io izany dia misy take page 18 titre lehibe ao anatiny. Ao izany no ahitana ny iza daholo mpikambana ato amin'ny ACDDED, inona no andraikitry ny ACDD amin'ity pejy voalohany ity. Ity izany ny gazety boky omentsika, omena anareo rehetra.